Manolotra ny arahaba sy ny firarian-tsoa antsika tsirairay any an-tokantrano any indray manaraka tsy tapaka ny mety ho toetry ny andro amin'izao alina izao. Manasa anao ary hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho toetry ny androntsika aloha dia mbola ny fidinan'ny tsindry ny atmosfera hatrany. Araka izany ary dia saika ahitana fiakarany ny maripana ambony indrindra eto amin'ny faritry ny afovoan-tany raha ho amin'ny rahampitso no resahana. Ny orana kosa indray dia somary mikisaka any amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny, izany hoe any amin'ny manodidina ny faritr'i Bongolava sy aty amin'ny tapany atsimon'ny faritry ny afovoan-tany, izany hoe any amin'ny manodidina ny faritr'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, mipakatra any amin'iny faritr'i Ihorombe sy Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana mihitsy aza izay oram-baratra izay. Fa andao jerentsika amin'ny antsipiriany mihitsy ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Ny vao maraina aloha dia azo orana tandrifindraona ny aty amin'ny morontsirak'i Sofia, ny faritr'i Boeny, ny ilany andrefan'ny faritr'i Betsiboka ary mpakatra any amin'iny faritr'i Bongolava mihitsy izay orana vao maraina izay. Raha somary andrahona kosa ny andro eto amin'ny faritr'i Vakinankaratra, Itasy, Analamanga ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Betsiboka fa hisava miandalana eny ihany izany rehefa misandratrandratr'andro. Ny faritra sisa rehetra kosa dia vinavinaina ho maina tanteraka mihitsy ny andro raha somary hisy ny zavona ny vao maraina any amin'iny faritra Moromania, Haute Matsiatra ary Ihorombe iny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia hitohy hatrany aloha ny oram-baratra any amin'ny faritra avaratra andrefana iny, izany hoe manodidina Nosy Be Sambirana sy ny faritr'i Sofia ary torak'izay ihany koa antsika aty amin'ny faritr'i Bongolava, Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra, mipaka hatrany amin'ny faritr'i Ihorombe sy Vatovavy Fitovinany ary ny faritra atsimo atsinanana iny. Ny eto amin'ny faritry ny Analamanga sy Alaotra Mangoro iny kosa dia somary hiato kely ny orana aloha raha ho amin'ny rahampitso sy rahafakampitso any no resahantsika fa somary andrahona fotsiny izany ny hariva. Ny any amin'ny faritra Sava, Analanjirofo ary ny faritra atsinanana iny kosa dia saika ho maina tanteraka mihitsy ny andro, torak'izay ihany koa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Raha mikasika ny maripana kosa indray dia manodidina eo amin'ny 16 degré celsius eo izao any amin'ny faritr'i Vakinakaratra, raha eo amin'ny 17 degre kosa ny eto amin'ny faritra Analamanga. Morontsiraka sy renivohi-paritany moa dia saika eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 25 degre celsius eo ho eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hanevokevoka be any amin'ny manodidina ny faritr'i Antsohihy iny, torak'izay ihany koa ny faritr'i Maevatanàna ary any amin'ny manodidina ny Morombe iny, mananika hatrany amin'ny 34 degre celsius mihitsy. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia saika eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 29 degre celsius eo ho eo. Mety ho tafakatra hatrany amin'ny 30 degre celsius mihitsy ary ato anatin'ny 2 na 3 andro ho avy. Morontsiraka atsinanana izao dia saika eo amin'ny 31 ka hatramin'ny 32 degre eo, raha any amin'ny 31 ka hatramin'ny 34 degre kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Toy izao indray ary no mety ho toetry ny andro ho an'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara. Azo orana malefaka ho an'i Paris sy Comores, raha somary maka endrika tandrifin-drahona izay orana izay ho an'i Maurice sy Seychelles. Andrahona kosa ny andro any Milan, Johannesburg ary Nairobi, raha ho maina tanteraka izany ho an'i Bangkok sy La Réunion. Dia izay indray ary no azo natolotra tamin'ity anio ity tompokolahy sy tompokovavy, fa manome fotoana anao indray ho amin'ny manaraka. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ary.